Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 9 septambra 2025 amin'ny enora maraina hatramin'ny alarobia 10 septambra 2025 amin'ny enora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka miatoato ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby, hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na aiza ny ranomasina, Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adinam-panonjana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava, ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinam-panoza ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, mety hisy orana tandrifin-drahona mandalo ny manakaiky Nosy Be. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.